Manoloana ny fanosoram-potaka atao amin'ny tenako, Randriamananasy Velison, eto amin'ny tambazotra serasera nanomboka omaly, eto aho dia manamafy fa tsy hijanona amin'izao fotsiny ary efa nametraka fitoriana satria fanosoram-potaka sy fanalabaraka anah io. Matoky ny asan'ny polisy mpanao famotorana ny tenako ary matoky ny fitsarana malagasy satria manda miaro ny olon-tsotra toy ahy izay sandohana sy hosoram-potaka amin'ny zavatra tsy nataoko. Matoky ny fitahiany sy fiarovan'Andriamanitra Andriananahary koa satria ny tenako dia niezaka sy miezaka manao ny marina hatrany eo amin'ny fiainana. Manodiava ho an'izay manao an'io fihetsika mamoafady io. Ny tebiteby saina mahazo ahy hatramin'ny omaly, daty nanelezana io zavatra tsy marina io.